Faly mifanatra tavy aminao indray izay riavana amin'ity anio ity fiadanan'ny tompo aminao. Fandaharana antsony fahendrena natao ampiainana anao ny lohahevitry ny ray volana araka ny perikiopa FCKM. Manatontosa izany fandaharana izany ny filohan'ny FCKM izay manoloana ankehitriny. Miaraba anao tompo. Dia miaraba mivolola, miaraba anareo rehetra izay manaraka n'ity fandaharana ity koa, dia imbonana mihitsy ny fiarabana teo aminareo any amin'ny fiadanana. Dia manomboka indray tsika ravana malala, andaontsika hivavaka ary. Ry Jesosy Kristy, tompo sy mpamonjy anay, io misaotra anao zay fa Andriamanitra velona ianao, ary velona ka manaiky hiteny aminay hizara ny teninao zay ambaranao fafanay sy fiainana. Tonga amin'izao fotoana izao indray ary ray ko dia mangataka ny fanahinao masina mba hanazava zay tianao ampianarina anay, ampasivina anay, ampahirezana anay indray amin'ity fotoana ity, mba ho voninahitry naranao zany ary ho fitahina ny fiainanay, hitombony amin'ny fahendrena marina araka ny sitraponao. Dia misaotra Jesosy fa amin'ny anaranao nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Nandritra ny volana septambra isika dia niresaka momba ny lohahevitra izay nompanjinin'ny tsika FCKM izany, manao hoe miasa amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Marobe ny resaka izay efa antso izany maromarina kokoa izay nampitaina taminao nandritra n'izay iray volana izay teto amin'ny fandaharana antsony fahendrena. Andeha tsy ahivintsika tompoko amin'ireo mpanaraka antsika izany antso efa nampitaintsika izany. Izany indrindra. Izaho izany dia mamerimberina mandrakariva ny hoe ao anatin'ny fanabiazana dia ny famerimberenana no fanahy ny fanabiazana. Hoy nareo izany nabaza hoe la répétition est l'âme de l'éducation. Ka antsika izany sasatra mamerina mihitsy mba hahatonga an'izy. Indrindra koa mety misy olona sasany tsy nahita amin'ny fandarana tany aloha, dia androany ianao izany vao manaraka an'izao fandarana izao dia eninao izy. Tapitra iny ny volana septambra dia nisy antso natao, ny antso voalohany izay natao dia aminao mifoaza ho amin'ny fankatoavana. Ary isambolana isambolana isaky manomboka ny volana isika dia izany antso amin'ny fankatoavana izany no haverimberintsika eto. Dia taorianan'izay isika dia nanao antsony amin'ny hoe miresaka ny hoe miasa moa amin'ny fatahorana an'Andriamanitra dia tiavo marina Andriamanitra, dia hatahotra marina an'Andriamanitra ianao. Fa raha tsy tia marina an'Andriamanitra no tsy afaka hatahotra azy arak'izay tokony ho izy. Dia miantso amin'izay isika satria izay ny amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Dia hoe ripino tsy maintsy tsy miasa isika fa mahereza. Miasa mihitsy io fatahorana an'Andriamanitra io, tsy zavatra mampikaikona antsika akory fa manentana antsika hiasa amin'ny fahatsarana rehetra. Ary ny fara moa izany dia nitentsika aminao izao noho izy a, rehefa re zany rehetra zany dia Andriamanitra natahory ny didi ny tandremo. Dia ianao miasa io izany satria nyfatahoran'Andriamanitra mitana ny zavatra tsara ianao ary manala ny zavatra ratsy eo amin'ny fiainanao sy ny fomba fiasanao. Izay izany rafitinina ny zavatra nenantsika tamin'ny septambra iny. Efa miditra volana oktobra isika izao a, lohahevitra vaovao indray hoe mirosoa amin'ny finoana masina, kanefa ny laintsika izay tsy ahazay a araka ny teninao teo tompoko a, inona ny tena ilanan'izay nefa? Tena ilaintsika ilay izy satria ny fisian'ny lohahevitra vaovao
dia indray-indray a ohatran'ny mamafa ao an-tsaintsika ny zavatra teoloha ny tsy asika adonoana nefa fa ny lohevitra ireo omenin'ny fiangonana dia tena hafatr'andriamanitra hamelomana ny fiangonana hanavaozana ny fiangonana ka tsy misimisy akory mana hoe tapitra ny septambre e tsy voatery asan'ny fahatonoan'andriamanitra tsoa zany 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 nyezantsika ioarana eto amin'izao fandarana izao dia mamelona indray tsika amin'ny hoe sarobidy ange ny fankatoavany raha ohatra sika mamaky ny lioka toko fahenina andinin'ny fahenina ambefapolo jesosy dia niteny ray maka tamin'ireo olo nyaino azy lioka toko fahenina andinin'ny fahenina ambefapolo ary nahoany ianareo ny miantso ah hoe tompoko tompoko nefa tsy manao zay lazaiko hitanao zany jesosy zany tena saroto mihitsy ny olona resana io zany a olona kristiana olona mpanaradia azy a mpianany a manao hoe tompoko tompoko nefa tsy manao zay lazaiko ka ny zavatra mahamaiky an' jesosy zao tsy isika manaraka azy fotsiny a tsy isika hoe miantso azy hoe tompoko fotsiny a eo molotra fa isika manatanteraka mihitsy manao izay lazaiko izy dia ilayntsika ny mampatsiah hoe zao nge nefa nyresahana tamin'ny septambre iny e tsy eo koa reh tapitra ny septambre dia avalilany iny azafady a tsia fa tena andrasany jesosy mihitsy ny velomantsika amin'izany ryhavana malala ary zaho moa zany talohany nahforoana efitsikemba dia nitondra fitandremana dia ao anatiny zany fitandrema fitondrana fitandremana zany dia niezaka mihitsy nampianatra ny vaoka kristianna dia tiako mba zaraina amintsika rehetra zay niainanay manokana teny amin'ny efitsike mandrondra fahasoavana fitandremana nentiko fara moa zany arahamony tsy hodrano nataondrareo ary efa voafidy foroany efitsikema hoe drareo manao hoe tsofina rano andeha ianao pastera amin'izao na voafidy ianao zao ary ingane ny fahasoavana nyraisinay teto miaraka taminao ny folo taona mahery mba hovoazara amin'ny efitsikema manontolo dia mba zaraiko zany le izy zao anisan'ny tsenjery tsenjery dao zany resako zany anisan'ny tsenjery ny anaranay tao amin'ny fiangonana ny tsenjery manao hoe ny tena zavatra ilaina tsy finoana tany saina fa finoana enti miaina ny tena zavatra ilaina tsy finoana tany saina fa finoana enti miaina zay misy matsy nandrasan'ny tompo amintsika ny finoanao tsy resako ty mihinan'andriamanitra resy toa dia mitanisy eo ianao fa le izy zany tokony zavatra azonao iainana mihitsy dia anisan'ny anarana koa satria nanao fampianarana soratra masina betsaka atao nampanao fianarana soratra masina betsaka dia nampianatra andrareo manao hoe tsenjery anankiray hafa koa manao hoe ny tenin'andriamanitra ianarana tsy mety mihitsy raha tsy asiana fampiarana ny tenin'andriamanitra ianarana tsy mety mihitsy tsy mety mihitsy a fa tsy hoe tsy metimety fotsiny tsy mety mihitsy raha tsy asiana fampianana dia izany zany a aryzay no afatra tia nampitena mandrakariva zany no andrasan'ny tompo mba tsy hitenenany amintsika hoe nahoany nareo manomboka hoe tompokotompoko nefa tsy manao zay lazaiko tsiny dia inona ary no antso indray tompoko a zay ho ampitaintsika amin'ny mpanaraka izao fandarana izao anio antso ny fahendrena tokoa moa ity zany toy an'izany resaka zany ryhavana malala isika izay manaraka an'izao fandarana izao a dia zao ny antso atao amintsika arahan' zao tantarao zay niainanao tantarao izay niainanao dia manontany zany nareo mana hoe tantaraina hoana moa rehefa mamaky ny soratra masina tsika mitadiofa ny soratra masina mandrakariva zany ny fototra iorena ny fiainana sy ny asa ny fanapaha-kevitra rehetra ataontsika ma kristianna ny marika toko fahadimy andinin'ny fahasivy ambin'ny folo marika toko fahadimy andinin'ny fahasivy ambin'ny folo dia misy teny nataon' jesosy tamin'ilay lehilahy zay ny sitranony atao gadarena hoy jesosy taminy manao hoe modiany any an-tranonao ho any amin'ny havanao ka lazao aminy zay zavatra lehibe nataon'ny tompo taminao sy ny namindrany fo taminao le lehilahy mantsy rehefa sitrana soma tsara dia andeha jesosy dia nangataka aloha ry amba hanaraka anao jesosy e hoy jesosy hoe aa modiany any an-tranonao any amin'ny havanao dia lazao aminy zay zavatra lehibe nataon'ny tompo taminao dia izay koa nandrasan'ny tompo amintsika rehefa miara-dalana amin'ny tompo tsika manandrana ny hery manavao ny fisainantsika manavao ny fiainantsika mitarika antsika amin'ny fankatoavana ny sitrapony dia mba asainy mizara an-dana tantarao lazao lazao zay nataony taminao dia eto zany zao ryhavana malala isika izay manaraka zao fandarana zao zay isorana antsika satria mariky ny fitiavana ny tompo zany a fitiavana te hitombo amin'ny fahasoavana sy ny finoa zany a dia fifaliana ho anay ny manokatra sehitra ao anareo tantarao ary zay niainanao miainana zany hoe ahoana ny fomba niainanao ohatra zany hoe zany fiasana amin'ny fahatoronan'andriamanitra zany tamin'iny volana septambre iny ahoana ny fomba niainanao an'izany tao atokantranonao tany amin'ny toeram-piasanao tany misehitra samihafa nananao ndraikitra na eo amin'ny fiainan-davanandro ny anivon'ny fiangonana satria samisehitra iasana dao zany ahoana niainanao an'izany manao hoe nisy tranganjavatra ohatran'izao niainako a dia niezaka niasa tamin'ny fahatoronan'andriamanitra ka tsy nanao an'izao na nanao an'izao ndray arak'la zavatra
any anaratsika na passive na faranteo de misetra zao izay sokafana ko antsika ka ianao izay manaraka izany fandarana izany ho afaka hitantara izay zavatra ny ainanao eny tompo te inary no edisika hitaomana ny mpanaraka izao fandarana izao fampiarana an'izany antso izany dia eto izany zao dia tsy maintsy miditra amin'ny lafin'ny teknika sika tena hoanina mihitsy zao nyfandehany hatramin'izay ravana malala dia mijerana miainaketo nareo a manao an'la fandarana fa manomboka zao zany ianareo koa de afaka maka tsara manao vidéo tena nareo efa aza to tsara zany amin'ny teknôlojia ankehitriny maka vidéo tena any nareo na amin'ny telefona fotsiny azy de iny vidéo iny no alefa nareo makaty de ny andefasana azy ho alefan'ny teknisiana eo ambany eo amin'ny écran io a ny adresy andefasana io vidéo nataonareo io fa ny ataonareo de tena fijoroano vavolombelona hoe zao ny ainako an'izany hoe miasa ny fatonon'andriamanitra zany ohatra dia mijanona amin'izay antsika alefa tsy kelikely ny lohevitry ny volana lasa zany no iainantsika izany zao dia mizarinareo saingy zao mba hahatonga ny zavatra alefanareo hivoaka dia andeha ho fiarantsika tsy ohatra ny romolitra ny fijoroany vavolombelona ataon'ny olona anankiray dia rehefa tonga ny fandarana ohatra an'izao zany amin'ny manaraka dia isy hotsongainay ray na roa zay ho alefa mihitsy atao anatin'ity fandarana ity fa zay alefanareo rehetra nefa dia mahazo mampanantenanareo zay fa ho alefa atao anatin'ny FTV avokoa irenyrehetrehetra reny hozaraina satria ny fijoroany vavolombelona ataonareo dia amin'ny lafiny anankiray hampahery ny finoanareo zany rehefa mijoro ianao dia mia matanjaka ohatra ny olona hoe mipetraka foana ianao dia mia malimy fa rehefa mitsangana ianao ka mandeha dia mia matanjaka zay ly izy a dia fampahatanjana ny finoanao zany zay ny lafiny anankiray fa ny lafiny anankiray koa zao tena fampahirezana ny hafa rehefa mamaky ny soratra masiny tsika dia ambarany soratra masina ohatra fa rehefa nahita amin'ny paoly tany an-tranomaizina ny kristiana sasany tany an-tranomaizina azy izy mbola navitika tsara ihany tsy menatra mihitsy ny jory vavombela dia nanjara tsy menatra daolo koa izy rehetra tsy menatra koa ka le fahasahinao mizara ny zatra ny ainanao a mitantara an'izay ny ainanao dia anjary fampahirezana ny hafa koa anjary fampahirezana ny hafa ary amin'ny lafin'ny sasany koa le fijoroany vavombelona ataonao mitantara ianao zaho a zao ny zavatra nitranga dia zao no nataoko na hoe zao ny zavatra na di zao ny zavatra tsy nataoko a fa natahotra n'andriamanitra dia izany zavatra zany mety fitaomana ny hafa koa e mba hieritreritra e dia mba handiny teny e dia mba hibebaka e hoe i olona miteny io ange tsy anjely akory io fa olona tahaka ihany zay ny izy maninona izy no afaka manao an'izany dia maninona no voatsindry ny fahalemena foana hanao zavatra tsy amin'ny fahatoronan'andriamanitra ohatra zany ary ny fomba hiainana n'ilay fijoroany vavolombelona la fahatoronan'andriamanitra ohatra raha miainga amin'izay tsika be dehibe nge io e ny fomba hiainany voalohana zany fahatoronan'andriamanitra zany eo amin'ny asa mampanao gazety ianao zao tsy mitovy amin'ny joroko an'izany za zay miona aminna parlementaira fopiranany ambasadosiny zay hafa mihitsy ny fomba hiainako la fahatoronan'andriamanitra dia eo misehitra misy antsika tsirairay avy dia samy miezaka mijorotsika dia rehefa tantaraina la izy a dia tena manjary harena be mihitsy a ho an'ny vaokan'andriamanitra manontolo zany nozatra kendrentsika zany dia alefaso ry havana malala ny fijoroany vavolombelona ataonareo alefaso a ho iah hoe tsy mihoatra ny roa minitra efa eo amin'ny écrannareo zany a ny adresy andefasana azy dia alainareo tsara amin'ny telefoninareo fotsiny dia efa mety vidéo ny alefatsika eto ny saturany fa sisa rehetra avoakatsika amin'ity FTV FJKM ity zay zany nanaovantsika azy
Mintsa riavana fa tafitany aminao izany afatra goavana izany a dia mitondra bavaka anao izay a atotosa somo tsara izany fitsoana vavolombelona izany imbombavaka isika ankehitriny. Sotra anao izay ry Andriamanitra rainay tsara indrindra fa Andriamanitra afaka hitokinay tokoa ianao Andriamanitra mahery ianao ary mitaona anay isan'andro san'andro. Sotra anao noho ny antso izay rena indray tamin'ity androany ity. Antsonao hahafahanay mijoro vavolombelonao eo anatrehan'izao tontolo izao. Dia tehirizo ary izahay Tompo mba anana fanatsetena eo anatrehanao amin'ny fanatanterahana izany fijoroana vavolombelona izany, kanefa tsy homenatra koa izahay fa hijoro amin'ny finoana marina anao. Dia atolotray ny tenanay, ny fonay, ny fanahinay manontolo mba ho fiasana eo am-pelatananao, ka ny antso izay renay nandritra niny volana lasa iny Tompony amin'ny fatahorana anao, ny fiasana amin'ny fatahorana anao, ny fankatoavana anao, ny fitiavana anao, ny tahotra anao Andriamanitra ray, ny fahatanterahana, fanatanterahana ny didinao amin'ny fiainanay manontolo, dia aoka ho fiainanay tokoa izany, iainanay izany Tompo, satria efa manolo tena ho anao izahay ankehitriny, vonona anatanteraka izany rehetra izany, ko ampio izahay Tompo ireo vahoaka marobe maneran-tany izay manaraka izao fandarana izao, manolo tena ho anao dia tario izy hifikitra aminao mandrakariva amin'ny finoana marina ary hatanteraka tokoa ny fijoroana vavolombelona eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo, ampitomboy ny finoanay anao. Amen. Dia mifarana indray riavana ny fandaharantsika izany any tamin'ity androany ity. Dia manao veloma filaritra anao a ho amin'ny herin'ny anio toy izao indray a, dia ny fiadanan'ny Tompo a ho aminao mandrakariva.